Ankehitriny ry Ray nahary ny lanitra sy ny tany, tongatonga ny Mpanjaka mahefa ny zavatra rehetra, dia mitondra am-bavaka an'ity raim-pianakaviana ity, izay tafiditra ao anatin'ny fahalemena ka manjary midoroka ary alim-pody, ary ny vadiny dia sahiran-tsaina miatrika an'izany. Koa mangataka aminao ity renim-pianakaviana ho an'ny vadiny aho, mba ho afaka amin'izany fahazaran-dratsy izany, ary mba hivavaka ihany koa izany raim-pianakaviana izany, ka hahatonga ny olana ho voavaha, mba hahafahan'ny ankohonana hidera sy hankalaza ny anaranao. Amin'ny anaranao Jesosy Kristy no anonona ny vavaka. Amen.